Fivoana sigara na tabagisme. Ny anaty lalandrivotra dia fonosana mukeuse, mpamokatra mucus, fitondra loto, atosiky ny sila toy ny volo manify maro mivoaka aty ivelany. Ny fandraisana sigara dia mety ho fumé amin'ny alalan'ny vava, frisé amin'ny alalan'ny orona ary chiqué, tsakoana na alona toy ny paraky. Misy karazany roa ny tabagisme: actif ho an'ireo mpifoka ka ahitana ny atao hoe courant primaire manome fumé primaire. Ny tabagisme passif indray dia fifohana setroka sigara tsy fanahiniana avy amina sigara mirehatra mamokatra courant secondaire na avy amin'ilay mpifoka mamokatra courant tertiaire. Ny courant secondaire sy tertiaire miaraka dia manome fumé secondaire na fumé de tabac ambiant. Atao hoe fumé tertiaire kosa ny setroka sigara miraikitra amin'ny zavatra iray toy ny volo, ny hoditra, ny lamba, ny rindrina sy ny sisa sy ny sisa, na efa novonoina aza ny sigara. Indreto misy famaritana vitsy. Lazaina hoe fumeur na mpifoka rehefa mifoka fotsiny na indraindray aza. Fumeur régulé izay mifoka sigara iray isan'andro na maheriny. Fumeur occasionnel kosa izay mifoka sigara latsaky ny iray isan'andro. Anatin'ny sigara dia misy karazana singa simika manodidina ny 4,000 amin'ny setroka sigara, ka ny fitopolo mahery dia poizina. Zaraina faso roa izy ireo dia ny phase gazeuse, izany hoe setroka, rafetin'ny azote, ny oxygène, ny gaz carbonique, ny monoxyde de carbone. Ny monoxyde de carbone dia manapoizina ny rà satria maka ny toeran'ny oxygène sady reprotoxique na miantraika amin'ny fananahana. Ny monoxyde de carbone sy ny nitrosamine, ny formaldehyd ary ny benzène dia cancérigène, izany hoe mampitombo fiavian'ny mamiadana. Ny phase particulaire kosa na ny singa dia ahitana nicotine, toxicomanogène, mampamokatra dopamine ka manosika ilay olona hifoka foana, adrénergique ka mampamokatra adrénaline izay manataitra sy tsy mampatory, athérogène ka manimba ny fonony anatiny amin'ny artère izay miteraka athérosclérose manentsina azy, ulcérogène ka mankarary vavony satria mampitombo ny famokarana sidra sy mampalaikomana. Ny irritant kosa dia mampihena ny fiasan'ny cils sy ny macrophage izay sela miaro ary manova ny famokarana mucus. Ho an'ny singa cancérigène dia anisan'ny goudron izay hydrocarbure aromatique polycyclique toy ny benzopyrène sy ny sisa sy ny sisa. Misy koa ireo singa samihafa toy ny Harman na Norharman, izay antidépresseur na makahery satria manakana ny fiasan'ny monoamine oxydase, ny pyridine izay ampiasaina hamonoana bibikely, ny phénol mamotika ary ny cétone sy ny sisa sy ny sisa. Ny fandrefesana ny fifohana sigara dia amin'ny alalan'ny paquet année na koa antsoina hoe unité paquet année. Formule azo avy amin'ny sigara fifohana isan'andro zaraina 20 satria matetika 20 no isan'ny sigara anaty paquet iray ampitomboana ny taona ny fohana. Arak'izany rehetra izany, inona avy ireo voka-dratsin'ny sigara? Marihina fa ankoatra ny fiantraikany ara-pahasalamana dia misy fiantraikany ara-bola sy amin'ny tontolo iainana koa ny sigara. Ireo voka-dratsiny ireo dia miankina amin'ny paquet année, ny tsy fisian'ny filtre na satria trohana, ny fandraisana zava-mahadomely hafa toa ny toaka, norongony na fanafody sy ny sisa sy ny sisa. Isan'ny voka-dratsiny koa ny dépendance na fiankinan-doha aminy. Raha ny tabagisme actif dia mety hiteraka fahavoazan'ny tratra izay anisan'ny mahafaty-betsaka indrindra noho ny mamiadana na cancer bronchopulmonaire. Mety noho ny fahatsetsena lalandrivotra ihany koa na bronchopneumopathie chronique obstructive. Misy koa ny fahasimbany tendron'ny lalandrivotra na emphysème pulmonaire ary ny mizoika na asthme. Amin'ny fandevonan-kanina dia mety hiteraka ho mamiadan'ny adivava sy ny ésophagy ary areti-bavony. Misy koa nefa ny mamiadana hafa mahazo ny orona sofina tenda na sphère ORL, ny tatavy, ny voa, ny filahina sy ny sisa sy ny sisa.
Momba ny aretin'ny fo sy lalandra dia mibahatoerana amin'izany ny atherosclérose sy ny olan'ny veine. Raha mandritra ny vohoka, ny zazo an-kibo dia mety ho afaka na lasa kely, na lasa tsosokoditra, na koa maty am-piterahana. Ny hoditra dia mety ho maina sy mikentrona ary ny ho kosa milokoloko. Ankoatran'ireo dia mety hisy tranga samihafa toy ny fiainan'ny firaisana sy ny fananahana, ny fitombon'ny singa rà ka mampatity azy, ny taolana lasa mikiloadoka antsoina hoe ostéoporose, ny cataracte sénile na fiainan'ny transparence amin'ny maso mifandray amin'ny fahanterana. Raha ny tabagisme passive indray dia mety hanome akelezan'ny lanjam-piterahana, infection amin'ny lalan-drivotra, homamiady any avokafoka, aretin'ny fo sy lalandra, allergie amin'ny zaza ka mahatonga eczéma, urticaire sy asthme ary fahafatesana tampoka na mort subite du nourrisson. Momba ny tahan'ny fahafatesana, ny sigara no voalohany mahatonga fahafatesana azo ialany eran-tany satria mamono olona 7 millions isan-taona. Ny atsasaky mifoka sigara, ny sigara no nahafaty azy. Ny mpifoka sigara raha nikajy tamin'ny efa voa dia very 7 taona iainana, indrindra raha anatin'ny 570 ka hatramin'ny 580 taona. Toy ny ahoana ary mety ho fiadiana amin'ny sigara? Anivon'ny fiarahamonina dia misy ny lalàna toa ny fampitandremana ary ny fandrarana ny foana sigara anivom-bahoaka. Ao koa ny fampiakarana vidiny sy ny taksa ka ny vola azo dia atao hanampiana ny olona hiala. Misy koa ny fanentanana amin'ny alalan'ny haino aman-jery. Ho an'ny tsirairay kosa dia misy ny fitaovana mampijanona sigara toy ny sigarety elektrolika. Ny fanarahan-dalàna tokony hanatona dokotera spesialista hanao fanadihadiana sy fitiliana ahafahany manome torohevitra. Ary farany, mila jerena ny facteur mandrisika ny olona hifoka. Mino izay efa nanampy anao azo ny foana sigara na tabagisme ity horonan-tsary ity. Raha misy fanamariana, fanampiana na fiary amin'ny asa dia vonona izay efa mpidinika ka entanina ianao hitsidika ny pejy Facebook ny Centre de Santé Mahefa Anosy Zato Est ary andefa message privé aminay raha ilaina izany. Mankasitraka indrindra tompoko.